Eto majanga no ankalazana ny andro an'ny vehivavy manana fahasembanana eto Madagasikara amin'ity andro ny zoma fa dimy amby roapolo ny volana aogositra ity. Io daty io dia fotoana afana maneo fa misy ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Mananjo mitovy amin'olona rehetra izy ireny ary afaka manao zavatra rehetra ihany koa. Teo anoloan'ny lapan-tanàna ny majanga no nanaovana ny fankalazana ny maraina n'io zoma io. Izy ity zany a dia hetsika fanaon'ny famahisatona amin'izay toerana ivolin'ny zahay mpitantana ato anatin'ny afaminy. Ka tamin'ity taona fitambavitsokoarivo ity a dia teto Mahajanga no ray an'ity hetsika journeto afaminyity. Io zany a dia fotoana ahafahanay maneo any mpiarabelona mampatsiahy ihany koa ny tompony andraikitra sy ny fiarahamonina rehetra fa misy ny olona manana fahasembanana pirenena manana fahasembanana izay olom-pirenena mananjo mitovy amin'ny olona rehetra izy ireo a manana adidy ihany koa. Fotoana ihany koa io a aleonay fa afaka miasa, afaka mianatra, afaka mitaiza, afaka mikarakara tokantrano a, afaka mifaly a ny vehivavy manana fahasembanana. Ka amin'izany a no ampisehonay alefanay a rindrakira na rindradia na tantaratsehatra zany arakarak'izay zava-misy a eo amin'ny toerana zany anaovanay zay hetsika zay. Fotoana ihany koa itian'io ity anaovan'izy ireo ny fangatana izay miantefa any amin'ny tompony andraikim-panjakana eto Mahajanga amin'ny etaetam-pony sy amin'izay zavatra rehetra tiany atao. Ity fotoana ity dia anehonay ampafantaranay an'ny tompony andraikitra zany a ny etaetanay. Ka raha tamin'ity androana ity a dia nalaza zany zay a momba anga ny hanana toeram-pivarotana anankiray a eo amin'ny tsena biby satria ny afama Mahajanga efa manana toerana anaovana mofo zany zareo ireo, anaovana mofomamy a, mofo masira ihany koa. Fa ny olana de hoe ahoana ny anaparitahana andreo vokatra reo zany. De zay zany hoe rehefa nodiniky zay a de hoe tsara kokoa raha manana toerana eo amin'ny plasy tsenany mahabibo a mba ahafahan'ny mpiambana mivarotra amin'ny fomba maharitra zany a andreo a zavatra zay a vokany. Napitanay teo io zany a zay hitahitana zay ka fanirinay a de hoe ingane ka isy akony a ny tokony andraiky fanjakany. Faritra dimy amby folo eto Madagasikara no misy ny fikambanam-behivavy manana fahasembanana amin'izao fotoana izao ary efa ahitana mpikambana misa sivy amby roapolo sy dimanjato.